Raha toa ka nampiatra fiobohana ny faritra Analamanga ny farany herinandro teo, dia tsy miraviravy tanana ihany koa ireo mpitandro filaminana ao Toamasina. Miezaka mampiatra ireo fepetra ara-pahasalamana hoentina miady amin'ny valanaretina COVID-19. Nisy noho izany ny hetsika izay notontosain'izy ireo tato vaovao maresaka miray. Miezaka mafy amin'ny fampanajana ny fepetra ireo mpitandro filaminana ao Toamasina. Mandritra ho amehana ara-pahasalamana izao. Anisan'ny fepetra noraisina manao izany ny fametrahana sakana amin'ireo lalana mankany amoron-dranomasina isaky ny alahady izay fotoana mahabetsaka mpitsangatsangana ka miteraka fifampikasoana mba hisoroana ny fiparitahany valanaretsina COVID-19. Amin'ny ankapehany dia tafita ny afatra. Trapo aloha fa tafita any amin'ny isam-batan'olona ny tanjona tiana hotratrarina amin'ny fampiarana ny fepetra mikasika ny amiana ara-pahasalamana. Ny antony ilazana an'izany dia tsapa tato ato fa miena ny tahan'ireo olona mivoaka an-dalambe amin'ny atoandro tsy manao arovava sy orona, na torak'izany koa ny fivoahana amin'ny andro alina amin'ny aoriany amin'ny fivora izay anatanterahana ny couvre-feu. Zany no azo ilazana hoe tafita amin'ny ampahany matsilazany amin'ny akapobeny la tanjona, satria misy ihany mbola andehan'olona na amin'ny atoandro na amin'ny alina manoaky lafinafina amin'ny mpitandro ny filaminana, indrindra moa any anatin'ny lalapasika any a manaroatra ny tsy fisiany mpitandro ny filaminana dia manala an'izay arovava sy orona izay a, na amin'ny alina mbola mivorivory miresadresaka mifampitsitsitika sisa. Tafita ihany koa ny afatra amin'ny fampiarana ny couvre-feu saingy misy any ireo mini mandika izany. Efa misivy a dia misivy tsy sakatran'izay na dia fa nitranonao anao tsy fa misivy dia misivy anatranonao mianaka nareo mbola tsy sazigny fa fantatra ka fa misivy tsy mahazo mandany koatra ole mitandrolo marary fa nareo zao tsy fantatra avy anatrolo marary maro sa tsy nagnatsa ty hainare raha zany mbola mindragna foely nareo ny any baka tatro nareo magnaraka nofa azo nasarinareo sy ny mampalahelo araka nambaran'ireo mpitandro filaminana dia misy ireo olona iverina fa tokony hanaja sy hampianatra ny vahoaka amin'ny fampanajana ireo fepetra ara-pahasalamana indray no mini mandika izany.